Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Anatra mahasoa. Aza miteny ratsy an'ireo sembana, araka ny ao amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambinifolo andininy fahefatra ambinifolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Aza miteny ratsy ny marenina na manisy zavatra manafintohina eo anoloan'ny jamba. Fa matahora an'Andriamanitrao, Izaho no Jehovah. Manaova ny marina rehefa hitsara, ary aza manana hena-maso amin'ny lehibe. Araka ny voasoratra ao amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambinifolo andininy fahadimy ambinifolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana, aza miandany foana amin'ny malahelo, na mena-maso ny lehibe. Fahamarinana no hitsaranao ny namanao. Aza mijoro ho mpanaratsy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Levitikosy toko fahasivy ambinifolo andininy fahenina ambinifolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao, aza mitsangana handatsaka ny ràn'ny namanao. Izao no Jehovah. Mahereza, vavaka isika. Ray ô, misaotra Anao mananatra, ary mifona Aminao fa maro ireo toetra izay tsy manome voninahitra Anao izay mitranga eto amin'ny firenenay. Tefeo izahay Tompo ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Fiadanana e!